Salama tompoko Manasa anao Hanaraka vaovao Lama tompoko Vaovao an-tsary an-tsirankira tsy mitanila Salama tompoko Alohan'ny zava-drehetra aloha dia miondrika ny tena fa nilaozan'olomanga mantsy ny firenena le mpitendry angorodao Regis Givazo na dia tsy ny gasy rehetra aza no mahalala azy fa izy kosa dia nanandratra avo an'i Gasikara tany amin'izay tany rehetra niteteziny tany nandrasana tao amin'ny lapan'ny kolontsaina izy ary nisidina tany Toliara tamin'ny lakamisy fony fahavelony izy dia efa nanafatra hoe aza asiana voninkazo na mari-boninahitra najaina tokoa izany nilevina izy izao manako any an-danitra any indray ny feon'angorodao Salama ry de ahoana? Salama fa mandroso mandroso ny taona Salama ze mankalaza ny tsingerin-taona Salama ze tsy resaka raha tsy arôzazy foana Salama nareo ze ananan'ny olona trosa Salama ry lava nify tia mifosafosa Ry malamalama vava misosasosa Otran'ilay ihany za hoy i Rabosa Salama ry mpivarotra vary amin'anana Vary ray koveta ny anana eraky ny tanana Salama ry mpanao volo sy mpanao tarehy fa lasa mba misy jerena izay na dia hoe ratsy be. Salama ry mpitondra moto, anaovy ihany ny casque fa mafy ny poteau Salama ze mividy ny akanjony amin'ny friperie Salama le mpanendy ovy friterie Ze andeha hiala sasatra ihany koa dia salama Ny toerana azo tsidihana betsaka eto an-tanàna Manana vahiny roa be zao sika androany Aza manontany hoe iza ary zany iza ary zany Fa zao hiresaka afera efa taloha Fa zao vao nivoaka ndray zao ndray vao nifoha Le afera Alain Ramarosaona ze efa teny Antanimora efa ho herintaona Nitory azy moa tamizay ny fianakaviany Fa hoe nanao taratasy hosoka le rangahy iny Taratasy hosoka manambara fa azy ny taniny Taniny tany Andoharanofotsy tany. Herintaona aty aoriana vao namaly ny mpitsara. Tsy taitra, tsy maika, tara ka herintaona tranomaizina, miampy lamandy 900 tapitrisa ariary ny famaizana. Roa miliara aza no nangatahan'ny mpitory dia ho aloa amin'ny poketra sa ho aloa amin'ny savony? Moa tsy efa kotony voaefa ve le herintaona zany k'efa volana août amin'ny herintaona izy ny tany? Ny any azo tsoahana amin'iny zavatra iny dia na havanao na namanao dia azonao saziana ary ny fananan-toerana fananam-pahefana dia mety hahasarika anao hanararaotra izany. Mampametra-panontaniana koa ny fiasan'ny fitsarana. Herintaona izay no nihazonana azy tany am-pigadrana vao fantatra hoe migadra herintaona izy ankehitriny. Répétition générale izany ilay tamin'iny. Ary mety mbola hiampy ary izay rehefa kelikely. Mbola misy aferana tany eny Ambohimangakely. Ka nareo koa ne mpanohatra tsinona ohatr'izay nahazo villa ohatry madame ee. Fanenjika ndray zao mantsy ny malaza fotoana fahavokaran'ny fanomezana sazy a atsangano ny tanan'izay mbola tsy nahazo a de mody tsy nanangany Marc Tatandraza. Iza hoy ianao i Marc Tatandraza? Calme raloha fa avy eo aho hitantara azy fa ny olona ampahafantariko anao izay tsy mahalala aloha de ingahy Clovis Razafimalala. Mpitolona ho an'ny tontolo iainana ranamana, mpiady amin'ireny trafikana andramena ireny. Folo volana zay izy no notanana ka zao ihany koa ny valim-pitsarana vao nomena. Nitarika fikomiana sy fanimbana fananana iombonana no nanenjehana azy sy nidobohana. Dimy taona an-tranomaizina fa sazy mihantona fa mbola tsy maintsy aloa ihany koa ny lamandiny. Zany zandry ny zavatra miandry nefa hijoro hiaro ny harem-pireneny ne le bandy. Fa nisy bizna voahelingelina ndray tao ry be palitao aoka izay fa mankalao. Avec la 4G by Telma, où que tu sois, révise tes cours. Fais tes recherches. Promo Exam, la Powerbox à 280 000 ariary et le Wingle, prix promotionnel à 75 000 ariary. Réussis tes examens avec la 4G by Telma. Telma, numéro 1 pour les jeunes. Parabole ndray zao ny tena Sura Mila engagement ve Tsy mila Décodeur zéro ariary Sura fa zay vao tena hivoaka ny sary Sura Oya hoe Sura Idirana idura Sura Sura e! Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimaimpoana ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa nahatorakovitra ny mpanao Facebook sy nanaitra ny mponina teny Ankadifotsy. Vatana mangatsiaka sisa tavela, nodimandry i Mamy Rakotoarivelo. Nitify-tena hono izy izay no voasoratra any, nefa indroa mipoaka hono ny bala tao an-trano. Fa talohan'izao izy nodimandry izao dia namela hafatra izy tao amin'ny Facebook tao. Rehefa maty aho hoy izy indray andro any dia aza makany amin'ny fasako any hiteny hoe tia sy malahelo ahy fa za ny teny tiako ho heno dieny mbola velona eto an-tany. Fa talohan'izay mbola nitantara izy aloha ny olana nisy taminy sy ny fianakaviany moa alahelo tsy zakany hono ka ambara havana naborany tao daholo alohan'ny nandehanany. Misaotra anao zahay basy gasy nanohana ny rap gasy zay le cause mipasipasy Ray mahafaty zay le antom-piaviana aleo lesy aralopy mba hiova kely fanamiana Tandremo Dila hatrany hatrany fony tonga eto hisolo tena tanora maro vony Vonona hanorina tontolo tsaratsara ho reharehan'ny fianakam sasikasika Roka hatramin'ny 9 aogositra ho avy izao Fifaninanana teknika no ataon'zareo kilalao Any Mahajanga ireo tily no hifanao fotoana Hiaro ny voninahitry ny faritany sy fivondronana Rembo an'i Lovo tao lomay ho an'i Tily Diniery mpiandalana fotasa mena fify Ka mirary soa sy mankahery ireo mpisolo tena Ataovy milay de hiaino tsara le lalàna sy fanekena. Misy vaovao milay letsy ty ralobo Fahatelontsika tamin'ny resaka robot Azavaiko tsara ho an'izay mbola tsy kopy Resaka sérieux ty fa tsy hoe revy robocop 10 andro lasa izay no nankany Amerika ireto ankizy fito Solontenantsika fanadiovana rano no thème tamin'izany Bola manga sy mena no nilalaovina tany. Mpifaninanana samy tanora moa izy ity ka dimy lahy izay tany dia anankiray ny série. Tanora maro maneran'izao tontolo izao, Afrika, la Frantsa hatramin'ny zareo Afghan, Malagasy maro moa no nanaraka an'izany na tety toerana izany na tany ivelany tany ka fisaorana be dia be ho anareo nanohana tsy hijanona hatreto izay na dia hisy ny tohana. Vaovao manaraka, ty ndray ary tatazo ny resaka nataon'ny Marc Tatandraza, tsy hay tsony ty na mampalahelo na mampime fa ilaoza noho tsika fa lasa hono izy andeha, raha tsiahivina kely ny tantara taloha izy de mpamosavy ombiasy ary dahalo niova fo ary tany Soneranivongo farany teo de nidoran'ny fokonolona ny fiangonan-dry zareo. Nidorana le fiangonana satria zao nisy fanararaotana ara-nofo hono tao, zany hoe fihetsika tsy fanao any am-piangonana loatra, mety efa za-dratsy ka sarotra le manova toetra, satria Marc Tatandraza de lasa pasitera, sao de fetsy fa tsika zao aloha mbola sur terre, fa nga hoe raha niova fo de mitety kno afa-bela, fitsaran'ny lanitra koa tsy hay na mbola ho ela, ka manoloana ny fanenjehana azy hono de andeha hody any amin'ny Ray izy fa tsy zakany tsony. Tsy ho sarotra ny hitady azy raha zany fa le olona hodiany aza efa ety ambony tany. Tsy iza fa ny apostoly tsaratsara ka tsy mila mandalo any ve aloha vao mi-depart satria izy zao no tena mahita ny lalana makany hum ka izy le messie ety ambony tany ko. Hay ny fika efa zany ndray zao, firy taona angiarangidy ny manao ny tsy fanao de rehefa hita fa mitady ho ratsy ny afera de reny fa niova fo aho hoe de manao pasitera. Tsy hoe ny fivavahana ny ratsy fa Andriamanitra mora isarihana ny sain'ny olona mantsy fa misy ratsy fitetika, vendrana koa ny specta dia tonga amin'ny fitenenana hoe manangana ankoatra ireo dahalo niova fo izay lasa pasitera sy ireo pasitera lasa te hamono tena sy ireo rehetra manao izay handoto ny firenena dia aleonay mihinana chocolat robera. Iza no tsy mahalala an'izany isika mianakavy f'efa nihinana azy e, na mahia na matavy. Fa ankehitriny ny chocolaterie Robert nahazo mari-pankasitrahana iraisam-pirenena fa chocolat tsara indrindra tamin'ity taona ity. Tree to bar ilay catégorie, izany hoe any amin'ny famokarana hatrany amin'ny famoahana no itsarana sy anomezana mari-pankasitrahana. Tamin'izay sokajy izay no azo ilay cacao volamena, tany Londres no natao ary iraisam-pirenena. Misy zavatra mandeha eto amin'ny firenena azo atosika sy itarina ka tsy aleo mba jerena? Reo cacao dia ambolena any Ambanja sy Brickaville, etsy andrefan'Ambohijanahary kosa ny usine. Tsara ho fantatra ihany izany satria manan-javatra milay be ne ty firenena ty. Parabole ndray zao no tena sur a! Mila engagement ve? Tsy mila! Decoder zéro ariary sur a! Fa zay vao de nivoaka ny sary sur a! Le safidiko, le safidiko voalohany, voalohany. Malagasy any ana, za tsy miala amin'ny Telma. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, an-tsirankira tsy mitanila. Misaotra tompoko.